taverna etologiteatsika atao reny ireny tokam-barotra ireny ny tapany faharoa izay ho jerevantsika dia nireo fandaram-potoana ho amin'ity farany herinandro ity tsy n'izany fa ny hoaiza. Atao anatin'ny hoaiza tokoa no iresahantsika ny seho lehibe izay karakarain'ny fiangonana katolika eny amin'ny Coliseo Matsonjombe tsy adinoina ihany koa ny seho efa elaela izay ataon'ny Riky Rampitso etsy amin'ny plaza Ampeflo ofitian'ny Rina Andriamalala sy Zorandriatsalama amintsika ireo atao anatin'ny hoaiza miaraka amin'ireo karazana hetsika amin'ity farany herinandro ity. Zaramamo ho an'ireo mpankafy olombelo Riky Rampitso ao amin'ny plaza Ampeflo vahiny maro no anatrika an'seho efa elaela ihany izay. Anisan'ny niara-niasa tamin'ny Riky tao anatin'ny fotoana maro i Edgar Ravahatra nampionan'ny fitiavana sy ny fanahy izy amin'ny rahalahy ireto ka namondrona ho iray ny aingam-panahy. Misy fitiavana sady mbola nitondra koa momba ny mahagasy antsika koa hoe tondra nasandrana ny kolotsainantsika koa amin'ny lafany izay fatany sy hoe tantarany mitondra ny tantarany koa izy mizara ny tantarany. Ankoatra ny Edgar Ravahatra no miaina ny seho ihany koa i Mialinelina Dina mpanakanto feno sady manana talenta miavaka. Samba ny Dina no ifampizara sehatra amin'ny olombelo Riky saingy efa ela no nisy fananampiray. Kanefa le niteneniny teo hoe efa nisy zavatra nitranga ara-panahy tao ambadika iny faly be mihitsy hiara-iasa aminy any satria tsy ilay hoe mozika fotsiny mihitsy no zavatra mahafinaritra hitako any efa hatramin'izay fa le fomba fitondrana n'ilay mozika mihitsy misy afatra ao dia misy fanahy ilay izy dia misy fitiavana dia eo anivon'ny samy mpiara-miasa ao anatin'ny mozika zava-dehibe mihitsy izay. Nambarany Rija fa mpanabe azy teo amin'ny mozika Riky ny taona 12 vao nanomboka ny fiara-miasa teo amin'ny rotonta fa melo izany dia efa nankafiany mozika nentin'ny Riky izy. Dia depuis zany isaky ny afaka dia miaraka izay ary ny tena reveko amin'ny ria tsy voafeh ny mozika rehefa miakatra tsehatra fa miatsony zalahy hoe vérité de l'instant zany dia zay rehefa makary le mozika dia izy tsy misalasala makany fa any zany dia vitsy akavitsiana be ny olona hoe miaraka sehatra tamiko nahatsapako an'izay hatrany. Anisan'ny nanamarika ny Riky ny fanandratany ireo mpanakanto hafa ambariny amin'ny teny tokana hoe tonga vahiny ilay masoandro. Tonga vahiny ilay masoandro nampiseho ny tany tonga vahiny ilay masoandro sy ny hazavany dia tonga vahiny zany mananamana zavatra efa nataon'ny olombelona Riky hatramin'izay kosa nefa ny mitondra karazana olombelona mpanakanto foana teo amin'ny sehatra. Tsy hijanona amin'ireo mpanakanto vahiny ireo ihany fa mpitendry Matianina no andravaka ny fotoana iarana amin'ny Riky Rampitso mpiray kombakomba azy teo amin'ny mozika hatramin'izay mendrika ary mbola izara hafanana iaraka aminy amin'ny fotoana io. Nitety fotoana maro sy karazana mozika nitarika. Karazana gadona izay nilomanosanay tao anatin'le tarika ny olombelo Riky izay tsy hoe mozika maivana ilay izy fa mozika tena le fangaro tsara na novozana satria lasa sekolo anankiray ngezabe tao anatin'io groupe io zany satria nihita tao daholo na karazana genre na rythme zany. Mampanantena zava-baovao izy ireo Rampitso ao anatin'ny efa elaela ihany izay. Fa le izy tena le hoe amin'ny mozika izay dia misy zava-baovao foana fa tsy voafaritra anatina zavatra carré zany le izy izay zany mampiavaka azy. No mafisy fa fiainana iray manontolo no nilolalovana tao anatin'izay 70 taona izay. Izay no natonga an'ilay efa elaela ihany izay. Tsy ny mariana zany hoe 50 na 100 taona na zao fa le hoe efa elaela ihany izay tena tanety lava misy isaina no anatin'ilay izy ka dia manasantsika rehetrarehetra zany amin'ny fahaenina amby 20 ny volana Jolay amin'ny fitona sasany ao amin'ny plaza Ampeflo dia ny tapakila satria misy manontany foana hoe aiza ny tapakilany io
dia ny tapakila afaka zay jifainao amin'ny plaza ampefilo dia afaka jerevanao eny amin'ny canal 7 event koa zany eny akorondrano fa dia misaotra anareo ampitiavana entina iomanana amin'ny fahatongavan'ny papa eto Madagasikara ihany koa ny fiangonana katolika ny alahady ho avy izao dia seho lehibe no hotanterahina eny amin'ny Coliseum Atsonjombe andray anjara amin'ny fotoana avokoa ny mpanakanto maro manerana ny nosy tsika lehibe zay atao amin'ny alahady zao eo ambany fitatana amin'ny fivondronam-ben'ny évêque eto Madagasikara ny archidiocèse n'Antananarivo ary indrindrandrindra ny nonsiature apostolika zay solitenan'ny papa eto Madagasikara dia etsika iarahana amin'ny artista rehetra eto Madagasikara zay fanometanana amin'ny fanomanana ny fahatongavan'ny papa mpanakanto maro no andray anjara amin'izany anisan'ireny ny tarika Ventsokira izay mivetso ny hira katolika amin'ny gadona bagasy katolika no tena hitanay hoe mety amin'ilay gadona ataonay amin'ny mahabagasy azy zay ny tena hoe zava-dehibe kokoa satria raha mijery ny hira hafa zao dia klasika jazz kokoa fa le hira katolika zany tena mety aminay mihitsy amin'isy eo amin'ny alahady dia hira katolika ranoray no hokalona any amin'ny lahady io zany dia mazava ho azy aloha hira katolika ranoray no hiran'ny tarika Ventsokira satria mpino katolika ny tena antsona le izy fahatongavan'ny papa raha teo dia hira katolika izay fanafantarana ny tarika Ventsokira ny tena hovoizanao zany aloha fa tsy dia hanao création loatra ny tapakila dia efa azo jifaina amin'ny vidiny 3,000 ariary eny amin'ireo paroasy rehetra eto Andrenivohitra sy ireo sekoly katolika misy ihany koa ny karatra fanasana dia ny invitation satria moa ny tapakila ho an'ny daholobe le 3,000 ariary fa ho an'ireo zay hoe manana fandrina manokana zay nga tsisy invitation dia ny invitation zany dia 3,000 ariary ka ny toerana akana azy io zany tsy naparitaka any amin'ny fiangonana fa ao amin'ny ekara masinda François Xavier Tamena akorokoroka araka izany ny fandraisana filohan'ny Vatikana sady filohan'ny Eglise katolika maneran-tany eto Madagasikara manomana seho ihany koa ny sabotsy izao ny jejo muzika iarahana amin'ny tsika ilalao lokangy izy anehoany ny talentany ny spectacle miamy sabotsy zao amin'ny 3 ariva dia ao amin'ny Elie Soraka ao amin'ny Isaac Amon Auditorium ny seho dia entina anehoana ny talentan'ireo ankizy ao anatin'ny jejo kolonga ny jejo muzika et orchestra dia efa fantatra amin'ny famolavolana olona maro amin'ny lafin'ny kanto amin'izao fotoana izao dia mahazo ny anjarany ihany koa ny zaza 10-15 taona aorian'ny fampiofanana atolotra azy ireo dia misy ihany koa ny fanadinana iraisam-pirenena fa raha ampitso ny seho rehefa sy mozika any amin'ny espace Miandrazo Alasora iarahana amin'ny tarika Iremblanja mifanindran-dalana amin'izany ihany koa ny vazo-miteny etsy amin'ny Alliance Française Andavamamba iarahana amin'ny Levelo tarika Général Bela Ifany ary Zandry Gasy ankoatra io dia hitondra ny mozika ny etsy amin'ny Bonarabe 67 hectares Ilego ny asabotsy 17 Jolay dia anao seho etsy amin'ny TCC Analakely Fira Solofoniana ho fanampiana ireo ankizy sahirana hitondra atsikana mahafinaritra ho an'ireo mpakafy eny Andorany fotsy Ifinengo ny sabotsy ho avy izao izy izay olona bota be mitondra siksie ho an'ny amin'ny Finengo manontolo mandritry ny ireo andro ihany koa no anatanterahana ny Magic Land Spécial Vacances eny amin'ny futsal Andraharo fialamboly natokana ho an'ireo ary ny fandaharam-potoana ho an'ny farany herinandro sy ny fandaharam-potoana ny ankapobeny iny amin'ireo hetsika ara-kolontsaina sy fialamboly no entina ihany koa mamarana ny logité ijery ny vina ny toetriny andro nefa tsika mialohan'ny tena isarana ho
hoan'ny faritamin'ny antsanana zany hoe diana faritry diana sy sava no jerevantsika voalohany amin'izay vina toetriny andro hoan'ny tontolo ny zoma izay arak'izany dia miendrika tahaka izao izany hoan'ny faritry diana sy sava amin'ny akabeany dia isany aloha ny fifandimbiasan'ny rahona sy masoandro any amin'ireo faritra ireo isany koa ny orana tandrivindraona izay vinavinaina any amin'iny sava iny amin'ny akapobeany fa misy orana izay andrasana moa zany any amin'ny sava any amin'ny faritra andrefana zany hoe boeny sofia melaky facebook dia manodidina ny fifandimbiasana ramasomasoandro no tena ibahana manodidina ny amin'ny roapolo hatrany amin'ny 23 degré any maripana any Anjorofo isy ny orana izay rotsaka toka ifandimy rahona sy masoandro antia laotra mangosy aty Atsirara aty hidina ny 20 degré maripana ambany indrindra ny faritra laotra mangoro aty faritra Vakinakaratra dia hidina hatrany amin'ny 10 degré ny maripana ambany indrindra amin'ny mavao maraina sy amin'ny ariva iny ambany dia ambany maripana ko mila iomanana zany somary afanafana ihany zany tahaka ny Bongolava hiakatra any amin'ny 20 degré raha aty faritra Norimani mazatra ambony Orombe dia ambany ihany koa izay maripana izay ifandimy ny rahona sy ny masoandro amin'ny akabeany hatrany vavafity finantsy atsimo atsinanananjy hamananatsika azy ny any faritra atsimo zany hoe any atsimo andrefana anosy androy ary mena be izay ojerevantsika isy ny fandimbiasana rahona sy ny masoandro maripana handidina ny 40 hatrany amin'ny 30 degré any amin'ny akabeany amin'ny lora mahery 20 minitra no ikosaka masoandro ary lentika amin'ny 10 ora mahery 30 minitra. Sotranao izay niaraka taminay hatrany fiafarany mbola mitoy ny fandarana ataon'ny logité aza misalasala hamiantso sy mampandray anay raha misy ny vaovao tiana ho ampitaina misoratra eo ambany fahitalavitra izany mame fotoananao izahay ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Veloma tompoko. Malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pontsou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi am'ilay nettoa vaovao raha. Nettoa ny ty vera. Sanifère, le meilleur. Jovena miaraka Paola. Jovena, source d'énergie. Tsara mikarika izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Hoay toa lasa misy volofotsy akindry. Le tsy inona izany ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée.